Na malmi fantonina na petrakli panokazety ihany koa ny vondrona Maronis nandritra ny fotoana androany teny Mikaly taona Anosy anisany noresahana tao anatin'izany indrindra ny fampiavanana ny pirenena ny momba ny fepetra raisina manoloana ny asa fanakorontana. Raha nanontaniana mikasika ny raharaha mafana ary nitarika resabe teto amin'ny firenena toy ny fanotokotoanam-bola samihafa ny raharaha fakanan-keriny tany Tomasina ary mahavoatotonina olona akaiky filoham-pirenena eo ihany koa ny fikarohanany olona voankasika amin'ny asa fanakorontanana dia nilaza ny filoha nasionaly ny HVM fa manaja ny fisara-pahefana ny mpitondra. Tsy anao fanjakana tsirefeso mandidy akory fa tsy maintsy manana ny porofo ary ny hoentina manamarina amin'izany eo amin'ny sehatry ny fitsarana any amin'ny ankety sy ny fitsarana no atsaina amin'izany fa tsy hoe ny antoko politika dia raha miteny fa tsy tianranona na tianranona dia azoko tonga dia hotsahaina amin'inona izy ataoko hoe tsy mifamojona aby izay fa raha mihoatra n'ilay fetra andaminana amin'ny fiarahamonina inona moa ny lalàna atao andaminana amin'ny fiarahamonina tsika hoe na misy fahalalahanao ary dia atreto ny fahalalahanao satria mety anelingelona ny fahalalahan'ny sasany izay ny andaminana ny fiarahamonina amin'ny anaran'ny lalàna koa raha fa tonga amin'ilay sehatra ireo olona mare fiterena ireo olona manakorontana na mivantana zany na mamatsy volo zany na manelitsao tsy marina zany ka voapirofon'ireo manapahaizana sy nameny ny fanjakana fahefana amin'izany dia tsy maintsy mandreny andraikiny ny fanjakana na iza na iza na ito amin'izay tazanareo ty amin'nyloana na ny manodidiny eto na iza na iza dia le principe an'ilay fanjakana mihitsy no mipetraka amin'izay raha fanjakana mipetiny sasany satria zany voiziny sasany zay lazazareo mpanao gazety eo a tsy zay indrikely any ambadika any akory nalana an'la principe principe de séparation de pouvoir amin'ny fanjakana amin'izy satria io ny matimatesantsika raha zay mpanao politika ny resahanareo dia mitovy fanontanina aminareo zay hoe fa marina le olona miteny io na tonga resaborona fanompahalalana sy mampiatra an'izany a dia tandro satria manakotana fiarahamonina zany na tsy voapirofo sy vomary araka ny lalàna zay mifehany zany fa azo ataozany zavatra zany. Nomariany ihany koa fa miantoka amin'ny fampandrosoana ny asan'ny fitondrana amin'izao fotoana izao mitoy ny ezaka tanterahan'ny fitondrana ho an'ny fampiavana pirenena hoy filoha nasionaly ny atoko vaovao Madagasikara Rivo Akotovao fampiavana pirenena izay nambarana fa mila ny fandraisana anjara sy ny hevitry ny maro.